Hafaliana hatrany no anolorako ny arahaba anao amin'ny alalan'ny Météo Madagascar. Toy izao ary mety fizotry ny taom-pahavaratra manomboka ny volana novambra 2018 itsahantsika ity ka hatrany volana febroary 2019. Voavinavina ary fa mandritra ity volana novambra ity dia avy hatrany dia ho be ny rotsakorana raha oharina amin'ny tokony izy iny amin'ny tendrony avaratry ny nosy iny, ka tafiditra ao anatin'izany ny faritra Diana, Sava, dia ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia ary ny tapany avaratry ny faritra Analanjirofo, raha toa ka azo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely manerana ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary ny tapany atsimon'ny faritra Anosy. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia azo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony izy na hanatombo kely kokoa. Ny volana desambra indray dia voavinavina fa dia ho be ny rotsakorana raha oharina amin'ny tokony ho izy, ka aoka hitandrina isika manoloana izany fahabetsahan'ny rotsakorana izany. Dia tafiditra ao anatin'izany ianareo any amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Ihorombe iny, dia miampy ny ilany andrefan'ny faritra Haute Matsiatra, tendrony avaratry ny faritra Anosy ary ny ilany andrefan'ny faritra Androy, raha toa ka hahazo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony ho izy na hanatombo kely kokoa manerana ny faritra Boeny, Melaky, Bongolava, Itasy, dia miampy ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra ary Amoronmania. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia azo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely kokoa. Ho an'ny volana janoary indray, izany hoe any amin'ny fiandohan'ny taona 2019, dia voavinavina fa dia ho be ny rotsakorana any amin'ny tapany atsimon'ny faritra Menabe sy ny tendrony avaratry ny faritra Atsimo Andrefana, raha toa ka azo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely manerana ny faritra Melaky, Menabe, dia ny faritra Bongolava, tendrony andrefan'ny faritra Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, dia ho torak'izany ihany koa ny any amin'ny faritra Androy sy Anosy, dia miampy ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Atsimo Andrefana. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia azo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony hisy na hanatombo kely kokoa. Raha ho an'ny volana febroary indray dia voavinavina fa dia ho be ny rotsakorana raha oharina amin'ny tokony hisy, ka aoka mba hitandrina isika manoloana ny mety hisian'ny tondra-drano, fiakaran'ny renirano ary indrindra indrindra manoloana ny mety fitsahan-tany manerana ny faritra maro ao amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Ihorombe, dia torak'izany koa ny ilany andrefan'ny faritra Haute Matsiatra, dia ny tapany atsimon'ny faritra Ihorombe ary ny tendrony avaratry ny faritra Anosy sy Androy, raha toa ka avy hatrany dia tsy ho ampy ny rotsakorana raha oharina amin'ny tokony ho izy manerana ny faritra Sava sy Diana, dia ny tapany avaratry ny faritra Sofia sy Analanjirofo, dia hiitatra izany tsy fahampian'ny orana izany any amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro sy Analamanga, dia ny faritra Vatovavy-Fitovinany manontolo ary ny tendrony avaratry ny faritra Atsimo Atsinanana, raha toa ka azo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony hisy na ho latsaka kely kokoa manerana ny faritra Melaky sy Melaky sy Boeny, dia miampy ny faritra Betsiboka, dia ny tendrony avaratry ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro, Analamanga, Bongolava, Menabe, dia miitatra ihany koa any amin'ny tapany atsimon'ny faritra Sofia sy Analanjirofo, raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy ny rotsakorana any amin'ny faritra sisa. Raha ny fitambaran'ny rotsakorana indray ary mandritry ny 3 volana novambra, desambra, janoary dia voavinavina amin'ny ankapobeny fa dia hahazo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony izy na hanatombo kely kokoa ankoatra ny faritra vitsivitsy, dia tafiditra ao anatin'izany ny any amin'ny faritra afovoany andrefan'ny Nosy iny sy ny tendrony atsimo atsinanan'ny Nosy iny izay voavinavina fa dia azo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely kokoa. Raha ny 3 volana manaraka indray, ny aty fahavaratra io dia ny desambra, janoary, febroary, dia voavinavina fa dia azo rotsakorana hanatombo noho ny tokony ho izy ny any amin'ny tapany atsimo faritra avy ny afovoan-tany iny sy ny miampy ny ilany atsimo andrefan'ny Nosy iny, raha toa ka tsy ho ampy izany rotsakorana izany iny amin'ny tendrony avaratra andrefan'ny Nosy iny, fa voavinavina kosa fa dia hifanaraka amin'ny tokony hisy na ho latsaka kely izany any amin'ny faritra maro manamorona ny morontsiraka atsinanana manontolo iny, dia miampy ny faritra Alaotra Mangoro sy ny tapany atsimon'ny faritra Analamanga, dia ny tapany atsimon'ny faritra Menabe. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia voavinavina fa dia azo rotsakorana mifanaraka amin'ny tokony izy na hanatombo kely kokoa. Raha ny mahakasika ny maripana indray ary mandritry ny volana novambra dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony hisy na hafana kely kokoa manerana ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Ihorombe, Atsimo Atsinanana, Anosy ary Androy, raha toa ka hafana raha oharina amin'ny tokony hisy ny any amin'ny faritra sisa. Dia ho an'ny volana desambra indray dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony hisy na hafana hatrany manerana ny faritra Diana, Diana dia Sofia. Boeny, Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana ary Androy Anosy. Ny any faritra sisa moa dia hafana raha oharina amin'ny tokony ho izy. Dia raha ho an'ny volana janoary indray ary dia voavinavina fa dia hafana raha oharina amin'ny tokony izy manerana ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany dia miampy ny faritra Alaotra Mangoro sy Analamanga raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa ny any amin'ny faritra sisa. Dia ho an'ny volana febroary dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa manerana ny faritra Sava, Diana, Sofia, Boeny dia torak'izany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefana raha toa ka hafana hatrany raha oharina amin'ny tokony izy any amin'ny faritra sisa. Raha ny salan'ny maripana indray ary mandritra ny 3 volana novambra, desambra, janoary dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa manerana ny faritra Anosy dia Androy dia Atsimo Andrefana ary Menabe raha voavinavina fa dia hafana raha oharina amin'ny tokony izy hatrany any amin'ny faritra sisa. Raha ny mahakasika ny aty fahavaratra indray, ny 3 volana desambra, janoary, febroary dia voavinavina ary fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa manerana ny faritra Anosy, Androy, Atsimo Andrefana, Menabe, Melaky, Boeny, Sofia, Diana ary Sava. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia voavinavina fa dia hafana hatrany raha oharina amin'ny tokony ho izy. Misaotra anao nanaraka ny fotoana hatramin'ny farany. Aza adino ny fotoanantsika afaka iray volana toy izao. Mandra-pihaona tompoko.